Nareo ve tsy mahatsapa hoe fa maninona ireny lehilahy saron-dokotra ireny an, tsy hita mihitsy raha tsy efa le amoureuse be efa tafalatsaka be tsy mety tafasaraka aminy intsony mihitsy ianao. Fa maninona? Be dia be nareo manoratra aty amiko hoe Vonjy ahoana ny atao fa efa tena amoureuse be ato, ahoana ny atao fa efa be vokany aho, ahoana fontsiny ny atao fa efa niterahana anankiefatra aho. K'inona moa ny ataoko ao fa ozy fotsiny ny sisa hoe ao fa trotroiko am-bavaka. Raha ohatra tokoa mantsy hoe mba fantatra mialohan'ny fotoana ireny saron-dokotra ireny dia maro tamintsika no tsy nino ny fatiny. Ohatra hoe izy vao nikaoty anao iny dia efa misy fambara hoe ah! tandremo ah! voankazo voarara. Fa za koa aloha mahita hoe tsika vehivavy tena mora dalaina e! Tena mampalahelo. Raha vao lehilahy mikaoty antsika amin'ny voalohany dia efa miteny hoe je t'aime, tiako ianao, my love, bisous. Mailo fa saron-dokotra izy izay. Tiany ahoana moa ndry? Izany fitiavana izany an, tsy mitsiry raha tsy mifankahalala tsara. Donc izany raha vao mikaoty anao amin'ny voalohany izy na miresaka anao amin'ny voalohany dia efa hoe tia anao. Dia tsy ny fo no miresaka aminao izay fa ny elakelam-pehany. Misy indray bandy a, efa tapitra nikaotiany daholo ny sipa tao amin'ny chorale rehetra rehetra efa nanaovany flirt hatramin'ny vadin'ny pasitera. Izy an, malaza be mihitsy hoe bandy bogosy ao anaty chorale fa zakany daholo izy rehetra rehetra. Dia iny amin'izay ary izy fa nikaoty anao dia faly ery ianao hoe mba anisan'ireo tafiditra tao anatin'ny sardine. Tonga dia amoureuse be maika moa fa mbola ampiany an'ilay hoe efa nandramako daholo ireo rehetra rehetra ireo fa enao ny number one. Fa ndry nga yaourt? Dia mino ery ndry amin'izay. Nefa izay ihany no efa teniny tamin'ny vadin'ny pasitera sy ny mpanao alim-bavaka rehetra rehetra. Misy indray bandy an, ny gestionnaire de banque ny mahafantatra azy kokoa noho i ndry. Nefa lazainy fa ndry no tiany. Izy nareo nefa nindram-bola tany amin'ny banky. Na manokatra kaonty fotsiny ary. Ohatran'izany ny hatevin'ny dossier. Mila ananany daholo ny adresse-nao, ny karapanondronao, justificatif de domicile, ny facture ny jirama. Aiza ianao miasa? Ohatrinona ny karamanao? Firy ny zanakao? Firy ny vadinao? Oui! Satria misy resaka confiance ao! Tsisy olona azo itokisana izany raha tsy efa fantatra tsara. Zay ny antony ametrahana vola any amin'ny banky fa tsy atao ambany ondana satria any no azo antoka kokoa. Raha te hahazo antoka tsara ny volanao ianao dia apetraho amin'ny Baobab Bank. Oui, ny Baobab Bank dia tsy findramam-bola fotsiny araka ny fahafantarantsika azy hatramin'izay fa banky ahafahana manao opération amin'ny andavanandro mihitsy, manana compte à vue ho an'ny mpiasa sy ny mpandraharaha ary afaka manana compte épargne ihany koa. Mampiavaka azy amin'ny hafa ao anatin'ilay pack izay tena abordable be dia gratuit ny chéquier, carte bancaire ary ny application My Baobab. Ao anatin'io application My Baobab io no ahafahanao manao consultation ana solde, manao virement, manao transfert d'argent, manao décaissement sy encaissement. Ary ny farany nefa tena mahafinaritra dia maharay sms ianao isaky misy fihetsehana ny compte-nao, ohatra hoe misy virement tonga. Ny compte salarié dia 7500 ariary fotsiny ary 9500 ariary kosa ny mpandraharaha. Apetraho amin'ny Baobab Bank ary ny volanao raha ohatra ka te hatory tsara amin'ny alina. Zay an! Aza apetrapetraka etsy sy eroa ny volanao an, dia aza memena olona fotsiny koa ny fonao. Sao dia mahita ilay molony pulpeuse kely iny dia hoe ah vadio ah! Nareo marina ve tsy mandinga hoe ny bandy te ho bogosy eto amin'ny facebook te ho hanana molotra pulpeuse daholo. Alohan'ny haka sary dia kekerina be mihitsy ilay molotra izany dia avy eo avoaka be amin'izay dia amin'io manantena an'ilay commentaire hoe ah kekeriko ndry ah! Hay farany, misy an'ilay sarin-dokotra tsy hitanao mihitsy osa izy ianao raha tsy efa tonga anatin'ny fanambadiana satria mandritra ny sipisipa tena hoe anjely latsaka tany. Dia hoy izy mantsy ianao hoe, Si, si, si. Efa nisy fambara ihany teny ho eny fa ny alika nijamba ny taolana dia tsika vehivavy nijamba ny fitiavana. Hum. Dia ny torohevitra izany dia tsotra e, manàna recul foana fa aza manaiky baikon'ny sentiment. Rehefa tena le amoureuse be le mitsirepirepy iny aho dia elao kely mihitsy aloha mindana mandeha tsy haiko manenjika alika na ah manenjika an'le olona le hitanareo hoe mandrehitra afo mandoro ny alantsika ireny. Zay aloha fa veloma.